antsika kristianina rehetra eto Antananarivo, Réveillon kristianina lehibe, Réveillon kristianina iarahanao amin'ny fiangonana evangelika Chaîne ny asabotsy raika amin'ny 30 desambra izao amin'ny valo ora sasany alina etsy amin'ny palais de sport Mahamasina. Hiarifaly isika, hiarandia, hiaretotorebika amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Hiavaka noho ny Réveillon rehetra ity anankiray ity satria hivavaka ho anareo rehetra ay hanome anao ny teny tompo sy ny faminaniana ny amin'ny taona zay ho avy, hanositra anao mba handraisanao hery hiatrehanao ny taona vaovao hahatonga ny taonanao tena hafinaritra ry hiavaka. Isy fisariana izay azahoanao fanomezana toy ny CD, boky, refrigerateur, télévision, salon sy ny maro hafa tsy voatanisa. Isantatra amin'ny taona vaovao amin'ny fifaliana sy ny fitahiana ianao koa, na iza na iza ianao kristiana na olontsotra, itiny Réveillon tsara indrindra ho anao. Tongava retsy amin'ny palais de sport Mahamasina ny asabotsy raika amin'ny 30 desambra ho avy izao. Ny fotoana dia manomboka amin'ny valo ora sasany alina. Tongava maro fa tsy misy ny vidim-pidirana. Dia faly miarabantsika rehetra indray ny tenako Bishop Patrick Andrianarivo avy amin'ny fiangonana Chaîne ao anatin'itya fandarana ity. Ifaraparana sady 5 taona ary tsy ela dia hiditra amin'ny taona vaovao isika. Tena vetivety ny fandehanan'ny fotoana, vetivety kely dia isolo taona vaovao sady isika. Amin'izao faraparan'ny taona izao dia everiko fa zava-dehibe ny mipetraka kely mandinika ny zavatra rehetra sy mivavaka, miheno ny fanahymasina. Ka raha toy no ka sahirana be hoe ahoana izany miheno ny fanahymasina izany, izay indrindra no anatin'ny fotoam-bavaka isan-kariva etsy amin'ny raiky sy andona lakely rehefa talata rabila kamisy amin'n'ity herinandro ity, ny amin'ny hoe ahoana ny fomba fihainoana ny fanahymasina mba hahafahanao tena miheno tsara hoe izao izany tiany tompo ataoko. Satria maro amintsika kristianina no tsy mahay miheno an'Andriamanitra, fotrany hoe zatra miheno toriteny fotsiny, fa ilaina ny hoe ohatrany ahoana Andriamanitra rehefa hiteny aminao. Karaha tianao fantatra izany hoe ohatra izao Andriamanitra rehefa miresaka aminao, ary tena possible fantatro tsara mihitsy miteny aminao Andriamanitra. Dia talata rabila kamisy izao etsy amin'ny raiky sandonana lakely amin'ny 5 ora sasany hariva ka hatramin'ny 6 sasany. Eny Tanjombato indray dia rehefa talata larobia zoma, amin'ny talata amin'ny 20 sasany, dia ny zoma koa amin'ny 20 sasany, larobia amin'ny 20 sasany. Ny anankiray faharoa lehibe amin'ny alahady izao moa izany dia krismasy. Manasantsika rehetra hoe araka ny fety krismasy ankalaza ny fotoana lehibe izay tena andehako hoe amin'ny kristianina antsika namezin'Andriamanitra antsika an'i Jesosy Kristy. Ka manasanao ho tonga amin'izany. Ny alahady hariva moa dia miavaka ny krismasika fa no fetitsika, misy ny hira fiderana, misy ny dia, misy ny comédie musicale, misy zavatra maro izay rahantsika. Ka manasanao ho avy amin'izany amin'ny krismasy hariva izao mba miaraka amin'ny falisika rehetra. Ny anankiray dia amin'ny 31 desambra ho avy izao, amin'ny 31 desambra amin'ny réveillon izany, dia misy réveillon kristianina lehibe rahantsika etsy amin'ny palais de sport Mahamasina. Réveillon kristianina io, matoa amin'ny teny hoe réveillon kristianina dia tena hoe resaka kristianina, mifaly eo amin'ny fanatrehan'ny tompontsika, tsy sanatria hoe zavatra fahafa-be fa tena mifalytsika mandeha ho anatrehan'Andriamanitra isika, ary indrindraindrindra hivavakatsika sy handray ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny taona ho avy, sy hakasitraka an'Andriamanitra ihany koa ny amin'ny zavatra izay efa nataon'Andriamanitra sy ny ho ataon'Andriamanitra. Manasanao izay ho avy any amin'ny palais de sport amin'ny réveillon izao. Tsy misy vidimpidirana io fotoanantsika io, manomboka amin'ny valo ora sasany alina ilay izy etsy amin'ny palais de sport Mahamasina. Maimaim-poana ilay izy a, tsara ianao tonga aloha mba hahafahanao mahazo toerana aloha izany. Ny vavahady mety any amin'ny 4 na amin'ny 5 sasany any no misokatra angambany, ny amin'ny fandamiana izay mbola tsy maintsy atao. Dia manasana fa raha sendra avy fotsiny ny orona no hoe misokatra aloha ny vavahady, fa raha tsy avy ny orona, raha tsy efa alindalina iny, dia any any amin'ny 5 sasany any vao mety misokatra ny vavahady a izany. Ka manasantsika rehetra ho avy etsy amin'ny palais de sport amin'ny réveillon izao 31 desambra, ahafahantsika mamarina ny taona eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, hiaraka hifaly, hiaraka hivavaka, hiaraka handia. Misy sakafo koa amin'ny fotoana io a, amin'ny vidy mirary dia mirary, 15 000 ariary a, dia misy koa nefa ny 50 000 ariary. Dia izay hitanao mety aminao, mazava ho azy tsy mitovy ny roa sakafo anankiroa ireo, na dia efa samy tsara ihany azy. Dia misy an'izay sakafo izay ihany a amin'ny fotoana io. Tsy misy fidimpidirana ny fotoanantsika fa maimaim-poana, fa manasantsika ho avy. Ny anankiray koa misy fisarihana izay ho atao hanomezana antsika kadeo maimaim-poana. Mividy kely boky kely anankiray izay ianao hoe isan'andro mahafinaritra, dévotion journalière izy io, 2 arivo ariary monja ny varotana azy amin'ny fotoana io. Ny tena vidiny dia 4 arivo ariary
fa amidy roa arivo ariary lay izy. Boky kely tematika zay misy fampahirezana isan'andro a, vavaka isan'andro a, taridalana isan'andro lay izy a, mba tonga antsika avokatra. Dia misy numéro izy io a, dia iny fotsiny sarihana, dia mety azahoanao a télé a, na réfrigérateur a, na salon a, sotra n'izany. Misy famezana be dia be io zaraina amin'io fotoana io, dia miomana amin'izany a, dia tongava fa tena finaritra amin'ny fotoanantsika réveillon kristianina io, izay raha ntsika mifaly a eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Amin'io fotoana io dia hoe tsy hoe mihira sy anina fotsiny ntsika fa sady ifaly ntsika indrindra indrindra ihainy ny tenin'ny Tompo, inona marina ny sitrapon'Andriamanitra ny amin'ny taona ho avy. Vita izay a, dia imbola hivavaka indray ntsika hametraka ny taona iray manontolo eo ampelantanin'Andriamanitra, dia hivavaka ao anareo izay hampita ny herin'Andriamanitra aminao mba afinahitra ho tsara kokoa na ny fiainam-pananao, na ny fiainam-pitiavanao, na ny ara-bolanao, na ny fianaranao, na ny asanao amin'ny ny taona ho avy iny a, fa tsy ho tahaka ny tamin'ity taona ity. Tsy hoe rasy ny tamin'ity taona ity fa tokony handroso foana ny fiainantsika. Izay angamba ny filazana fa dia matoky a favorainao a ny filazana izay nomeko anao a androany. Andeha tsika ary anaraka tenin'Andriamanitra fo vetivety a hifampahirezantsika amin'ity anio ity. Salamo fa sivy amby folo amby zato, kainy andininy fa telopolo amby zato. Salamo fa sivy amby folo amby zato, kainy andininy fa telopolo amby zato. Zao ny vakiny amin'ny anaran'i Jesosy. Mahazava ny famoahana ny hevitry ny teninao ka manome fahalalana ho an'ny kely saina. Ozy amin'ny teny gasy, mahazava ny famoahana ny hevitry ny teninao ka manome fahalalana ho an'ny kely saina. Mamela mba mankezy amin'ny teny anglisy satria mazavazava kokoa izy amin'ny teny anglisy. Hoy izy, the entrance of thy words giveth light, it giveth understanding to the simple. Raha atao amin'ny teny gasy dia hoe ny fidiran'ny teninao, zany ny fidiry ilay tenin'Andriamanitra any anaty, dia manome fahazavana, manome fahatakarana ny kely saina. Averiko fandroa ilay dikany teo, ny fidiran'ny teninao dia manome fahazavana ary manome fahatakarana ho an'ny kely saina. Amen. Jerevo tsara. Ozy hoe ny fidiran'ny teninao izy dia manome fahazavana. Mila avontsika fa tsy ilay tenin'Andriamanitra ny manome fahazavana. Mihaino tsara ve ianao aloha? Fa ilay tenin'Andriamanitra mihitsy no fahazavana. Tahaka ny ohatr'izao ilay sary, tiako ho azonao tsara ilay izy. Averiko ny zavatra tena ingy teo mba ho azonao tsara. Tsy ilay tenin'Andriamanitra no manome fahazavana, fa le teny mihitsy no fahazavana. Ohatrany raha miditra anaty efitrano anankiray ianao zay maizina, dia mampirehitra ianao jiro, mitondra jiro avy any ianao, efa mirehatra. Dia entinao miditra ao an-trano, amin'ny fotoana ampidirinao iny dia ohatrany hoe fisainao azy dia mitondra fahazavana. Fa ny tena marina, le jiro mihitsy no efa fahazavana. Dia amin'ny fotoana tafiditra ao anatinao ao amin'ilay tokantrano le jiro, dia mazava le trano. Dia exacta tahaka izay koa Jesosy dia niteny an'izao. Ozy hoe raha maizina ny ao am-pon'ny olona, manao ahoana ny alehibe an'izany fahamaizinana izany? Raha milaza koa ny Baiboly amin'ny Isaia fahaempolo, ozy indro ny aizina manarona ny tany ary ny aizim-pito manarona ny firenena, fa aminao no hipisahany voninahary Jehovah. Da zao hoe amen. Le aminao ny hipisahany tsy hoe zavatra avany an-danina no miposaka midina. Tsotra izany le sary tahaka ny teto hoe ny fidiran'ny teninao, fa eno tsara ny fomba hipisahany le mazava tsy avatỳ ivelany no miditra any anatinao, fa ao anatinao no mivoaka mankaty ivelany. Fa ny fomba hatonganao hanana n'ilay mazava dia amin'ny alalan'ny fampidiranao ilay mazava. Izany hoe mila vonina ianao handray tena anatinao
fa rehefa tafiditra anatinao le teny, le teny mihitsy no fahazavana. Tsy hoe ao anatinao izy vao mazava, fefa fahazavana le teny. Ka raha mahatsiaro ianao ao anatina aizina ny ilainao de fahazavana. Tsinona zany fa tenin'Andriamanitra. Jesosy de lazy hoy izy amin'ny toko fahavalo andiny faharoa ambin'ny folo, hoy izy hoe Jesosy niteny tamin'ny olona ndraiky nanao hoe indro izao ny fahazavana izao tontolo izao, zay manaraka de tsy mba andeha amaizina fa anana fahazavana aina. Eno tsara, Jesosy sy niteny hoe indro manana fahazavana ahako, ty hoetiko ty de arao ahako. Tsy zany nytenenina fa zay izao ny fahazavana izao tontolo izao. Ohatra le salamy fa tsy mbe folo amin'izato teo, tsotsy hoe manana fahazavana ampidirina ao an-trano, le fahazavana mihitsy no efa fahazavana, le teny mihitsy no ilay mazava. Ka raha miresaka sika hoe aizina amin'ny fiainana, misy karazany be da be ny aizina. Misy ny aizina tokoa miresaka asa, misy ny aizina miresaka fahasalamana, misy ny aizina miresaka fiainam-pitiavana. Be da be ny karazana aizina. Maro amin'ny olona zao ho sahirana miresaka ara-pahasalamana, marary izy fa tsy fantan'izay mahazo azy. Dikan'izay ao anatin'ny aizina izy, lasa izy manantona dokotera. Misy de moa sasa tsy anatona dokotera, lasa izy manantona mpisikidy na manompona mpanompo sampy na manantona olona izay very ny fahafaka manazava hoe ino ny mahazo aty. Misy nefa mba mahafantatra hoe zao le mahazo anahy, fa tsy fantany hoe ahoana ny fomba ahasitranahako na hitsara ny ty aretiko ity. Dikan'izay ao anatin'ny aizina izy, ao anatina confusion izy, fikorotanan-tsaina izy, ao anatina tsy fahalalana izy hoe ahoana ahoana ahoana. Misy teny sasany resaka fiainam-pitiavana, misy moany ny olona vao miaraka elaela de misaraka ho azy, ny sasany hoe vao natongavany tao an-tranony ela de nisaraka, ny sasanay de hoe vao mipropozy zay olona mipropozy anana mbady tsy hoe ahoatsy ahoana eo de misaraka. Misy teny sasany tsy atsinona de misaraka, manam-potonga azy tsy haiko tsony ty fiainako ty. Inona dikan'izany? Ao anaty aizina izy. Misy ny atrehitra indray hoe ah mety amiko ty olona ity de nanambady izy be da be ny ohatra zany, fa rehefa tao anatokantrano izy tsy napoziny, tsy nietrehetiny tahaka le lehilahy tamin'ny vorona le vehivavy tamin'ny voalohany, fa rehefa ohatrany be da be ny zavatra mitranga zay surprise ratsy, korotana ny saingy, reraka ny fony, maro ny tia mofosy te hiditra anaty fisarahana. Tsotra ny antony, ao anaty aizina izy. Ka raha ao anaty aizina ianao, ny atao anaty aizina tsy mamony tena fa mampitra fahazavana. Maino avy anao zavady? Ny atao anaty aizina tsy miady ao anaty aizina fa mampitra fahazavana. Ny atao anaty aizina tsy mitomany fa mampitra fahazavana. Ka raha toy ianao marary natomanina olona rabola na rapitiavina, renao tsy hitanao zay voa, tsy nyfimolomonomana sy ny fitomanina sy ny fiadivana manao sy ny famaizantsiny no vaaolana, ny fidirana tenao manome fahazavana. Aroy Andriamanitra, nahoana ny mitaraina ianao? Lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso, lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso. Ny fitombavaka isak'alahady amin'ity volana desambra ity dia natokana indrindra ampianarana anao sy ivavahana ho anao mba handroso ny fiainanao amin'ny lafiny rehetra, na ara-panahy, na ara-pitiavana, na ara-bola, na amin'ny asa, na ny fahasalamana. Ilafim-piainanao rehetra dia hisy fandrosoana avokoa amin'izao farany taona izao, satria Andriamanitra dia Andriamanitra ny farany. Rehefa manao zavatra izy dia manomboka any amin'ny farany ary mitohy any voalohany. Tsy fotoana fahamaranana izao fa fotoana fandrosoana, hanaovan'Andriamanitra zavatra lehibe ho anao ary hanohizany izany ray amin'ny zava-baovao. Ity no iray volan'ny fandrosoana ho anao: lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso, lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso. Tongava retsy amin'ny fiangonana evangelika Shine etsy amin'ny raikitra sy ny ritsy andohana lakely isaky ny alahady amin'ny enora amin'ny fito sasany, amin'ny sivy sy amin'ny folo sasany, ny ariva amin'ny roa ora sasany, sy ny fiangonana Shine eny Tanjombato amin'ny enina sasany, amin'ny valo sasany sy amin'ny folo sasany, ny ariva amin'ny roa ora sasany. Tongava maro fa tsy maintsy handroso ny lafim-piainanao rehetra, tsy mitory tsy misy porofo izay. Inoko fa nampaheranao ny tenin'Andriamanitra izay niraisinao teo. Eto mpamarana dia tiako foana mampatsiahantsika ny revy ao antsika etsy amin'ny palais des sports.
tsy misy fidibidirana ilay izy fa entre libre misokatra ho andraitra na iza na iza io dia réveillon kristianina miaraka nifalitsika hiaraka andio anatrehan'andriamanitra hifaly iravoravo ioby anatrehan'andriamanitra na tanora na lehibe tena finaritra be ny fotoanantsika etsy amin'ny palais de sport ny 31 décembre zao réveillon a manomboka ny valora sasany alina averiko fa ny vavady any amin'ny dimy sasany ariva no misokatra raha toka tsy avy ny orana fa raha avy ny orana no misokatra aloha ny vavadytsika izany misy fiaraha-misakafo amin'io a amin'ny vidi mirary a 15,000 ariary a sy 50,000 ariary a dia izay mety aminao any amin'io fotoana io a dia tsara no miomana ho amin'ilay izy izy koa ny fizarana fanomezana amin'io fotoana io tahaka ny télé ny réfrigérateur ny t-shirt boky dvd salon sy nama maro manasanao a iomana dia n'izao dia ho avy a amin'io fotoana io tao ny namana sy ny havana matsaka izy fa tena réveillon kristiana io antsika kristianina rehetra na aiza anao na aiza na fiangonana avy aiza anao na avy aiza ka ohatra ka tsisy réveillon ka maniry ianao hiaraka aminay dia tena vona hiara-paly amintsika rehetra zay a amin'io fotoana io matoky efa voarainao ny fandarana sy ny filazana dia manao velomanao sy mirary soanao ary mirary fety sambatra ny tenako bishop patrika ho antsika tsirairay ava zay mihoy tomba fahasoavana veloma taoko